Ny laharam-pahamehana dia miankina amin'ny zavatra tena hoe ilain'ny vahoaka. Amin'izao fotoana izao raha jerena laharam-pahamehana daholo. Ohatra amin'izany raha ny tsena izao jerentsika dia ao anaty fotaka ilay olona ary mihinana sakafo maloto tsy atao mason'ilay vahoaka ny vato fa tena fantatry zareo tsara mihitsy izany. Fa raha latsaka ny orana dia hoentin'ny rano mandeha zany miaraka amin'ilay sachet misy an'ilay anana iny sy ny trondro le zavatra amidy dia mampalahelo na le olona raha manenjika an'ilay zavatra amidiny ao anatin'ilay rano. Zay zany ny zavatra laharam-pahamehana eto aminay. Faharoa dia ny inona moa izy teo, ny sport satria dia lasa vezivezy fotsiny ny ankizy na ireo mpanala fanadinana zany na ireo mpanao fanatanjahantena fialamboly dia tsisy. Ireo zavatra anankoroa zao ny zavatra tena ireny vahoaka eto raha manontany tanora antsika dia hoe monsieur le maire tsy mba mahatsiaro anay mihitsy. Ny toerana zay vao ndresana monsieur le ministre d'État teo hoe ny tany-panjakana misy ka ny zavatra honao ve ny maika sa ny zavatra mahasoa ny vahoaka. Efa navory ihany ireo olona tompon'ireo tany ireo tanimbary fa hoe aleo mba hitsinjo ny taranaka mandimitsika satria ny maire dia mandalo, isika ray aman-dreny mandalo fa ny tanora dia mijanona foana ka aleotsika hifandinika hiara hiasa ho ny tombontsoan'ireo ankizy ireo satria na manao fanadinana raha dia ny Ambohidratrimo zay no mandeha ny ankizy. Tsy vitany hoe makany fotsiny fa tsy maintsy mandoha vola ihany koa. Zay ve no iaina reto mandritra ny firy taona. Donc tsy maintsy mba manana maha izy anazy zany commune Ivato Report.